jeune conquérant, tanora manan-tsaina, tanora feno fahendrena, tanora mandrava ny sakana rehetra eo anoloana, tanora manangana orinasy, tanora manan-karena ary tanora manangana tokatrano feno fahasambarana. Zany seminaire izany dia natokana ho an'ny tanora rehetrarehetra sabotsy fahatelon'ny volana febroary, fahafolo, fafito ambin'ny folo ary ny faefatra amby roapolo ny volana febroary, samy amin'ny 7 ora maraina tsy diso, etsy amin'ny 3 frères andrefa nambohijanahary. Nahoana no mpitena no avinao, nahoana no mandamy vola mirongony sy ny zava-mahadomelona, nefa maimai-pona ny fahasambaranao amin'Andriamanitra. Nahoana ny ady lehilahy sy ady vehivavy ho viravirainy ny devoly ny tenanao sy ny vatanao. Nahoana ianao no mijanona ho manana diplôma, manana fahaizana, nefa iodikodina fotsiny eraky ny tanàna ary tsy mahita zay atao. Tanora ratsy fiara ka antitra voaratsy loka. Mba tsy ho zany enenao fa ilay tanora nanomana ny ho avy. Hitondra ny fampianarana ho amin'izany ny pasteur Kertina Randriary Malala, ary hitondra ny vavaka ihany koa sy ny tsodrano ho anao manokana. Hotahin'Andriamanitra ianao. Amin'ny foravoravo amin'ny fofian'ny fifalenano iarabako atsika mpanaraka ny fandarana, tena mpianatra zavatra anankiray ngeza be androany zay ilainainao tsara manavaka azy, ny olana avy amin'Andriamanitra sy ny olana avy amin'ny devoly. Tena hoe tena goavana be zany fampianarana zany, ilaina takatsika tsara ny hoe ahoana zany problème Andriamanitra ny mandefa an'le olana sy ny hoe ny fahavalonao ny mandefa an'le olana. Ahoana ny fipetraka zany eo amin'ny fiainanao, eo amin'ny fandraharana, eo amin'ny asanao, inona ny entin'ilay olana avy amin'Andriamanitra. Raha Andriamanitra nanome le olana eo amin'ny fiainanao dia inona ny zavatra entiny, ary raha ny devoly ny manome olana ho anao dia inona ny zavatra entiny. Tena fampianarana tsy maintsy ilain'ny mpinitra, ahaizanao manavaka tsara ny lalana tokony izorana zay hitondra fahasoavana ho anao. Ndao aloha tsika hivavaka mialohan'ny zavatra rehetra. Misaotra indrindra tompo fa Andriamanitra tsara ianao sady mpanao tsara, lehibe ny famindrapotinao sy ny fitiavanao anay. Tena mangataka ny fanahy masinao satria goavana loatra ty fampianarana androany ty, dia mangataka ny fitarianao. Ampianatra an'ireto vahoaka, ampianatra an'ireto rahalahy ambavy reto, alalany ny tena sitraponao ary tena ndraisany ny tena fahamarinan'ny teninao. Misaotra indrindra tompo. Amen. Ndao maka ny tenin'ny tompontsika atao amin'ny Lioka toko fahaenina. Lioka toko fahaenina eo amin'ny andininy faharoambe folo, efa nivakiko teto ihany tia fa ho averiko vakina androany makasika ny hoe ny nifidianan'i Jesosy ny apôstôly roambe folo lahy ary nasitranany olona maro sy ny toroteny nataony tamin'izany. Andininy faharoambe folo. Ary tamin'izany andro izany dia lasa nakany tendrombohitra Jesosy mba hivavaka, ary naharitra ny vavaka tamin'Andriamanitra nandritry ny alina izy. Naharitra ny vavaka tamin'Andriamanitra nandritry ny alina izy. Ary noho ny maraina ny andro dia natsoiny anantona azy ny mpianana ka nifidianany 12 lahy izay nataony hoe apôstôly, dia Simona izay natao hoe Petera, Andrea ralahany sy Jakoba sy John sy Filipo sy Bartolomeo sy Matteo sy Tomas sy Jakoba zanaky Alfeo sy Simona izay atao hoe Zelota sy Jodasy zanaky Jakoba ary Jodasy Iskarota ilay tonga namadika azy. Ampianatra tsika ny momba n'izay loha hevitra ngezabe zay hoe olana avy amin'Andriamanitra sy ireo karazana olana avy amin'ny devoly. Inona ny mahasamy hafa an'ireo problème anankiroa ireo? Ny atsika manko raha vao hoe misy problème tonga eo amin'ny fiainantsika, tonga dia hoe devoly io. Raha vao misy olana tonga eo amin'ny fiainantsika, tonga dia ny ao an-tsaintsika avy hatrany dia hoe satana io, mpamosavy io. Raha vao misy problème tonga dia zavatra ratsy foana no ao an-tsaintsika. Ny olana avy amin'ny devoly foana ny ao an-tsaintsika, fatadidio
fa misy andriamanitra mihitsy no mametraka olana mba hitondra fitahina ho anao. Andriamanitra mihitsy no manangana problème mba hitondra fitahina ho anao. Ary zany no mahatsara mandrakariva ny hoe manakina ny fiainanao sy ny asanao eo am-pelatanan'Andriamanitra. Tsy tokony hivoaka ny trano ianao, raha tsy nametraka amin'ny fiainanao aloha eo am-pelatanan'ny Tompo. Tsy tokony hivoaka ny trano ianao raha tsy nametraka ny asanao eo am-pelatanan'ny Tompo. Tsy tokony handeha irery zany ianao eo amin'ny fiainana raha te handeha lavitra. Zany no mahatsara ozy izy mivolaza am-baiboly manao hoe akinao amin'ny Jehova ny asanao dia ho lavorary zay rehetra kasainao. Akinao amin'ny Jehova ny lalanao dia ho lavorary zay rehetra kasainao. Akinona amin'Andriamanitra. Tena ilaina ry havana aza mieritreritra handeha irery zany hoe rehefa manambola be akanetiny nataoko dia tsy mila an'Andriamanitra ntsony, tsy mila ny fitarian'ny Tompo ntsony fa zay hitsy ny lohako, zay tiako atao, zay mahafinaritra. Esory zany. Esory ao an-tsaina ny hoe inona izy ty hoe efa manomboka matanjaka, mandeha tsara ny orinasako, mandeha ny tsenako, miditra be ny karama, dia tonga dia mikisaka amin'izay Andriamanitra fa zay hitsy ny lohako. Tena erreur zany, fandrika zany, mamotika zany. Fa na mety ny ataonao na tsy mety ny ataonao dia mila mametraka ny fiainanao ray manontolo foana ianao eo am-pelatanan'Andriamanitra. Tsotra le antony. Raha misy problème tampoka amin'ny tranga dia mba tsy problème avy amin'ny devoly na avy amin'ny fahavalo fa problème avy amin'Andriamanitra. Ho azavaiko zany fampianarana zany. Rehefa mijery an'ity tantara ity ianao dia ambaran'ny baiboly eo amin'ny Luka 9:12 manao hoe ary tamin'izany andro zany dia lasa nakany tendrombohitra Jesosy mba hivavaka, ary naharitra ny hivavaka tamin'Andriamanitra nandritry ny alina izy. Nanao veillée de prière Jesosy, nivavaka nandritry ny alina, ary ambaran'ny baiboly hoe naharitra ny vavaka tsy 10 minitra, tsy fefakadiny, tsy adiny ray, tsy adiny roa, naharitra ny vavaka nandritry ny alina Jesosy. Zany hoe fiain'ny ny fanahy masina tsara, fiain'ny herin'Andriamanitra tsara, fiain'ny fitarian'Andriamanitra tsara. Nisy fitarian'Andriamanitra na hery vaika tsara niaraka taminy. Tena hoe nisy fahazava-tsaina avy amin'Andriamanitra teo aminy, ary nisy fanapahan-kevitra avy amin'Andriamanitra tao amin'i Jesosy izy nivavaka mandritry ny alina teo. Tena nisy fanapahan-kevitra avy amin'Andriamanitra. Izy miverina avy any tendrombohitra nivavaka tany dia ozy izy, ary noho ny maraina ny andro dia natsony anatony azy ny mpianany ka nifidianany 12 lahy izay nataony apôstôly. Izy avy mivavaka tsara iny no nandray tolotsaina avy amin'Andriamanitra, nandray tolotsaina avy amin'ny fanahy masina hoe mifidiana apôstôly 12 ianao. Samy hafa ny mpianatra dia samy hafa ny apôstôly. Ny mpianatra Jesosy mety misy be da be namanjatony, manaradia azy eny, miaraka amin'eny, mianatra ho any namanjatony, misy 70 lahy ihany koa. Fa ny apôstôly tena miavaka karazany hoe conseil pastoral nga filazazy, na hoe inona koa zany filazan'izay rehefa tsy teo tsony Jesosy dia ireo conseil pastoral tamin'izany. Izy 12 lahy ireo no nividiana tamin'ny mpianatra Jesosy rehetra, tsy ny olona rehetra fa 12 lahy. Fa anisan'ny zavatra mahavariana eo amin'ny 9:12 dia ozy izy anisan'ny mpianatra ny fidiany Jesosy, dia ozy izy hoe sy Jodasy zanaky Jakoba ary Jodasy Iskariota ilay tonga namadika azy. Misy Jodasy anankiroa ny mpianatra Jesosy ao le Jodasy zanaky Jakoba, le Jodasy tsy namadika azy dia misy Simona anankiroa koa ao, misy Simona anankiroa koa ny apôstôlin Jesosy
ao Simona Petera dia ao Simona zay atao hoe Zeloto dia Jodasy koa misy anankiroa ny apôstôly ny ray le Jodasy normal tsara nandeha amin'ny famarinana fa ny ray ilay Jodasy namadika ny fanontaniana nipetraka dia izao anga tsy fantary Jesosy dia mialoha amin'ny fotoana fa i Jodasy amadika azy i Jodasy Iskarotany ka amadika azy inona no nahatonga ny Jesosy nifidy any Jodasy nefa Jodasy zao no amadika azy i Jodasy zao no ivarotra azy tamin'ny vola 3 anga Jesosy tsy naminany anga Jesosy tsy mpaminany anga Jesosy tsy mahafantatra ny zavatra rehetra anga Jesosy tsy mahafantatra ny zavatra mialoha amin'ny fotoana nahoana no nifidianany any Jodasy ho tafiditra tao anaty apôstôly zay le niteneniko teo hoe problème avy amin'Andriamanitra fantaniana mipetraka ny devoly ary ve no nifidy any Jodasy ho lasa apôstôly fantaniana mipetraka nanao erreur ary ve zany Jesosy na Andriamanitra raha nifidy any Jodasy ho lasa apôstôly nisy adosoana ary ve zany nataon'Andriamanitra raha nifidy any Jodasy ho lasa apôstôly non tsy nisy adosoana tsy nisy erreur tsy nisy zavatra mifandiso fa sangisao zay mihitsy le problème tsy avy amin'ny devoly le olana fa Andriamanitra mihitsy nametraka ny Jodasy tao tsotra le antony tsy nisy azo fijaliana tsy nisy Jesosy nifantsika teo ambony azo fijaliana andatsaka ny rahany amonjy izao tontolo izao raha tsy nisy Jodasy ary tsy nisy an Jesosy nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo raha tsy nisy Jodasy nilaina Jodasy na dia taty amin'ny ora farany ary vao tena nilaina izy no nitondra ny tantara taty amin'ny ora farany dia ozytsika hoe namadika ve Jodasy i Jodasy tompoko dia efa fantatr'Andriamanitra trany am-boalohany fa hamadika i Jodasy dia efa fantan'Andriamanitra trany am-boalohany fa ratsy toetra i Jodasy dia efa fantan'Andriamanitra trany am-boalohany fa olona tia vola fa nofidin'Andriamanitra mihitsy Jodasy mba hatateraka ny programan'Andriamanitra ny amin'ny famonjena izao tontolo izao dia ny amin'ny atonany Jesosy teo ambony hazo fijaliana ary nandatsahany rano teo ambony hazo fijaliana Andriamanitra mihitsy no mifidy any Jodasy fa tsy ny devoly dia rehefa Andriamanitra no mifidy azy dia lasa tonga tany amin'ny programan'Andriamanitra tonga tany amin'ny sitrapon'Andriamanitra tonga tany amin'ny fandaharam-potoanan'Andriamanitra ny hoe toy izao no nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny ny zanany lahatokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy fa hanana ny fiainana mandrakizay raha tsy nisy Jodasy dia tsy nisy azo fijaliana raha tsy nisy any Jodasy dia tsy nisy ny fitsanganany tena amin'ny maty ary tsy nitsangana tamin'ny maty Jesosy nilaina Jodasy ary natateraka ny planina tsara n'Andriamanitra planina tsara aminjena izao tontolo izao inona ny tiako atongavana rehefa nanomboka nanakina ny fiainanao ianao teo am-pelantanan'ny tompo nametraka ny asanao ianao am-pelantanan'ny tompo zay foana ny mahatonga na miteny fa zany ny mahasamihafa ny hoe fandraharahana na ny asa na mitsena na ny asanao na ny businessinao miankina amin'Andriamanitra sy ny tsy miankina amin'Andriamanitra fa rehefa tsy miankina amin'Andriamanitra ny businessinao tsy akinonao ny tompo dia izy Jodasy any ao fa problème avy amin'ny devoly ny problème tsy maintsy misy foana rehefa manangana asa ianao manangana ny orinasanao ne dia tady fa tsy maintsy misy problème foana ry jeune conquérant isany ny olana tsy maintsy misy foana fa misy olana avy amin'ny devoly ary ny olana avy amin'ny devoly tompoko dia le manapotika le mandrava ary le tsy tafarina tsony ny fiainan'ny olona
raha vao ny devoly izay no mampiditra problema eo aminao de io anao le potika de le tsy tafarina tsony de fafahambaraka de tosotrontrosan'olona de tena le tsy tafavoaka tsony de mivarotra trano de mivarotra fiara de afa baraka tanteraka de miverina mahantra velona satria ny devoly mitondra problema anao. Fa raha vao Andriamanitra no mandefa olana eo amin'ny asanao na eo amin'ny fandraharanao de lalana hitsangananao sy isandratanao zay, lalana isandratan'ny asanao sy ny tsenanao zay. I Jodasy de tsy avy amin'ny devoly, marina fa zay mivolaza amin'ny baiboly andinitsotra masasany nampiasain'ny devoly izy nomeny devoly sainy sy ny sisa, fa Andriamanitra mihitsy no nifidy an'i Jodasy hatrany am-boalohany mba tanteraka ny tenin'Andriamanitra. Fa sain'izao le olana noforon'ny Jodasy de tsy nitondra fampitehana fa nitondra famonjena izao tontolo zao. Inona ny tia natongavana? Rehefa manomboka misehatra amin'ny fandraharana, manangana orinasa sy ny entreprise-nao, manangana ny tsenanao de tas de deux zao. Misy fotoana hatrany am-piandohana raha vao mivavaka ianao. Averiko, raha vao napetraka eo tamin'ny tompo de misy fotoana misy olanao. Misy olanao, tsy misy an'izany hoe manangan-javatra zany ianao, manangana orinasa ianao miaraka amin'ny Jesosy de tsy hisy olana mihitsy. Misy olanao, fa raha misy olanao de olana atsara zavatra, olana tanteraka ny planin'Andriamanitra eo fiainanao, ny olana avy amin'Andriamanitra. Efa fantatr'Andriamanitra ohatra fa andeha hitsenanao io de manomboka misy olona amin'izay asain'Andriamanitra mialina anao, misy olona mialina anao de le hoe olona mialina anao io tsy anapotika amin'le tsena kelinao akory izy io, fa manosika anao io mba hiakatra amina niveau ambonimbony. Manosika anao le olona be fialonana anao io, le olona metsara velatsy aminao io, mody miara-miasa aminao fa efa manomboka manapotika anao izy de ny fisiny olona io raha vao napetraka teo am-pelatànan'ny tompo ny asanao tsy ndriky tsara. Raha tsy nandeha rery anao fa napetraka teo am-pelatànan'ny tompo de io olona le mamadika anao io, le be fialonana anao io, le manosika anao hoe efa tsy ampy anao tsony ty fidiram-bola raha etsy isan'andro te, ialonako ianao de Andriamanitra ny mandefa ny olona be fialonana io mba hiakaranao any amin'ny hoe miakatra 5 millions par jour ndray ianao. Zany angizy io de le ato zany le olona nieritseritra nisy ratsy anao izy anao be fialonana anao, fa ianao manomboka mahazo tolotsaina avy amin'ny tompo mila miakatra ndray ianao amina niveau ambony, zao ndray ny ataonao, zao ny ataonao de nieritseritra le olona be fialonana io fa poteny ianao de tsisy ninona intsony de nefa ianao nanomboka nitraka, ianao nanomboka nisy fahazavatsaina avy amin'ny tompo, ianao nanomboka nisy fahiratan-tsaina. Ny olona gentily samako de zay ny riavana. Ny olona tsy manana an Jesosy raha vao finganiny iny de menjera, raha vao finganiny iny de midaraboka, raha vao finganiny iny de potika. Zany ny olona gentilis. Ny olona gentilis tompoko raha vao misy mpialina, raha vao misy mpanenjika de rava. Ny olona tsy manana an Jesosy rava raha vao misy mpanenjika, fa ny olona manana an Jesosy arakaraky ny anenjihana azy vao maika miakatra niveau izy, arakaraky ny anapotehana azy vao maika miakatra niveau izy, arakaraky ny andravana azy vao maika miakatra niveau izy. Zany mahatsara ny mbola veriko ihany hoe mila petraka ao amin'ny tompo foana ny asanao. Aza le mieritseritra hoe mandeha rery hoe efa nety zao ka za aloha 400 tete, za aloha tena maranitra nataoko an'izao mandeha an'izao, za zao mampidi bola an'izao de manomboka mizesta am'izay anao zao isan'andro miditra amiko. Attention, raha vao miala amin'Andriamanitra anao toy ny voalaza baiboly raha misaraka amiko nareo de tsy mahay fanahinana iny idaraboka tsy oely anao raha vao mirehary amin'ny tanjaka sy nerinao, satria ny olana izy foana, ny fahavalo misy foana, ny obstacle misy foana, ny barrière misy foana, ny ady tsy maintsy misy foana. Raha vao manomboka hiditra misehatra avoavy anao de tas de deux fa misy ady foana. Fa zavatra anankiray ihany no ataonao, akinao amin'ny Jehovah ny asanao. Nafinaritra tamin'i Jesosy de zao Jodasy teo zay ny lazako hoe iny le olana avy amina, iny le fahavalo alefan'Andriamanitra iny.
tsy hoe diso planin'Andriamanitra ny fijeny Jodasy hatrany am-boalohany, tsy hoe diso kajy, tsy hoe tsy fantatra efa fantatra Andriamanitra, fa saingy zao misy 12 aho izay mitoro ny filazantsara izay teny hitona fanan'olona, fa misy anankiray aho atateraka an'le hoe Jesosy tsy maintsy mboana amin'ny hazo fijaliana, ary Jesosy tsy maintsy hitsangana amin'ny maty, ary Jodasy ny tena nilaina tamin'izay. Misy fahavalo manenjika anao fa ilainao io fahavalonao io, misy olana eo anoloanao fa ilainao io olana io, raha vao olana avy amin'Andriamanitra io dia ilainao. Misy mpialina anao fa ilainao io olona mpialina anao io mba hampiakatra anao, io mpialina anao io. Ireo olona tsy tia anao reo, ireo olona manao obstacle, ireo olona manapotika, ilainao reo rehefa avy amin'Andriamanitra. Tsindriko tsara, raha vao nanakina fiainanao tamin'ny tompo ianao ka Andriamanitra nandefa an'ireo teo, dia aza vela hiala ao amin'lohanao fahavalonao, fa avy aloha aloha izy eo fa manosika anao io. Tsapako ange zany ohatra zao raha ny amoa zany ny mba ny azoko atao any mba hijoroko vavolombelona dia ny asan'ny tompo hoe ity asan'ny tompo ty any mba azoko hijoroko vavolombelona amintsika, satria ity ny zany mba fandrarana ataoko hoe ty zany mba asako hoe zay mapastera fa anisan'ny natsara ary havana ny fisian'ny fahavalo marobe tato amin'ny fiangonako, ny fisiana pasteur namadika na tsara aza, ny fisiana olona nitory atany amin'ny tribunaly na tsara azany, ny fisiana olona be fialonana ny Facebook mana ratsy na nenjika akatony vaoniliko mapiditra devoly fa na ratsy avy any Afrique du Sud mpangoroka reny, mpangorona fa folokarenan'olona na tsara reny, satria raha tsisy nanenjika tsy tonga mitoerako androany. Raha tsisy nanenjika dia mety miperapetraka ny onona ny hoe na ny onona hoe efa manana pino 1000 ahy efa misy pino kely 2000 izy aloha am'izay efa mionona ny fo efa tena mety efa fa noho ny fisiny mpanenjika anao avy ao ariny dia tsy maintsy miazakazaka ianao. Ary reny mpanenjika reny tsy ny devoly no mandefa azy fa Andriamanitra mihitsy mba ahafahanao miazakazaka kokoa, satria raha vao tsy miazakazaka ianao dia dépassen'ny hafa. Raha vao tsy miazakazaka ianao tsy possible atratra lera, raha vao tsy miazakazaka ianao tsy possible atratra ny tanjonao, satria ny tanjonao ifandrombahan'ny olona, ny tanjonao objectif anao io, ny but anao io tsy ianao ihany ny tapiditra but ao, tsy ianao ihany ny tapiditra ny manatratra ny objectif io. Misy olona be da be ka alefa n'Andriamanitra mpanenjika anao atonga anao hiazakazaka atratraranao ny objectif, ka tsy voatery avy amin'ny devoly reny mpanenjika reny fa avy amin'Andriamanitra. Zany ny tombotsoa an'le hoe mpinotsika nanakina ny fiainana tamin'ny tompontsika, satria avadika Andriamanitra ho fitahina daholy reny zavatra ratsy ny eritreretin'ny olona anaovana ratsy ianao reny. Fa ny olana eto ambonin'ny tany tsy maintsy misy fotoana ianao rehefa ao anatin'ny sehatry ny fandraharana miakatra tribunaly, torian'ny olona any amin'ny polisy, akarin'ny olona any amin'ny commune, ialonan'ny mpiara-mivarotra aminao, solikin'ny cousine anao tampoka ny volanao, alain'ny cousin-nao tampoka ny entana dia avy eo tsy mamerina izy, ny rafozanao hatramin'ny rahalahinao manapotika anao, fa raha nakininao teo am-pelantanan'ny tompo fa tsy nanderery ianao dia zany zavatra tantaraiko rehetrarehetra zany tsy mamotika anao zany, tsy mamotika anao zany. Nalain'ny zobavinao ny volanao, ny solikin'ny cousine anao ianao, na ny vadian'ny mpiara-miasa aminao ianao, nangalarin'ny mpanendaka ny volanao, zany tantaraiko anao rehetrarehetra zany tsy lalana napotika anao, fa tonga anao hoe inona ndray ny dingana manaraka. Zany le mahatsara n'le mandray tolotsaina avy amin'ny fanahy masina. Fa raha olona tsy manana an'Andriamanitra, tsy manana ny Jesosy miatsika an'izany tantaraiko zany hoe solikin'ny olona ny volany, dia nalainy hanina, dia ny fitahan'ny zobaviny, dia ny alonan'ny namany, dia ny vadian'ny namany, tonga dia potika tsisy azo raisina, tonga dia potika tsisy azo raisina. Ary ny zavatra fanahy mitsofoka ao anatin'io tonga dia découragement, ny fanahy mitsofoka ao anatin'ireo loha tonga dia tsy misy espoir atsony fa tonga dia découragé tanteraka izy. Ino am'zany tsisy fanantenana tsony izy, tsisy fanantenana fa tonga dia hoe tsy hitako tsony te veriny volaka solikin'ny olona anana amin'ny banky vola potika zany le olona tsy manana an Jesosy, tonga dia tsisy fanantenana. Fa le olona manana an Jesosy ndray tonga dia manana fanantenana
Alleloia. Tonga de manana fanantenana hoe mpandresy ay lalana tsara anaty lalany ty de tonga de mitraky izy samy hafa mihitsy le olona tsy manana an'Andriamanitra tsy tonga de miforotra tonga de mitolefika ravo tratrana accident tratrana dono tonga de reraka io potika io tsisy fanantenana tsony ny olona manana an Jesosy ndray tsy endran'le hoe nisy nysolokony ihany na iliky ranony ny alonany ranony de manomboka miakatra ny espoirny miakatra ny fanantenanao anatiny ary dinganiny rehetrarehetra zany mahasamy hafa ny hoe problème avy amin'ny devoly sy ny problème avy amin'Andriamanitra. I Jodasy tompoko de olana ho an'i Jesosy fa saingy zao olana avy amin'Andriamanitra, olana Andriamanitra mihitsy no niteny an Jesosy hoe fidio Jodasy mba hamadika anao ndray andro any mba hatateraka amin'ny planin'Andriamanitra ny amin'ny famonjena izao tontolo zao. Nilaina Jodasy ary nety tsara satria Jesosy tao amin'Andriamanitra de na tsara zavatra fa raha ohatra Jesosy ka tsy tao amin'Andriamanitra ny fiainanao tsy ao amin'Andriamanitra ka nisy Jodasy ao de zany daholo naravan'ireny fiainan'olona maro reny. Ka zava-dehibe ny alalatsika zavatra ohatra zany hoe iza ny mametraka olana io fiainanao ny devoly sa Andriamanitra. Fa raha Andriamanitra no nametraka problème de tony eo fo. Raha Andriamanitra efa napetraka tamin'ny tompo ny asanao na kinao tamin'ny tompo ka manomboka misy olana tony eo ny fo aza mikoropaka raha mandalo onjan-dranomasina raha mandalo tafitra raha ivadian'ny mpiara-miasa aza mikoropaka raha elonan'ny olona na iliky ny olona eo amin'ny plasy aza mikoropaka fa zao lalana matsara zavatra io raha avy amin'Andriamanitra. Fa raha ohatra ianao nanangan-javatra ka tsy napetraka tamin'ny tompo fa ozy ianao andeha rery manambola iny ratsy be ary ratsy be faratapony ary manapotika tanteraka ny hoavinao sy ny fiainanao. Andao aloha anaraka nyty fijorona vavolombelona mahafinaritra ty tsika melohan'ny toizako ho amin'ny toy ny fandarana manaraka satria tena atao anatin'ity jeune conquérant ty tsika de ilaina maheno hatrany foana ny fijorona vavolombelona ny fiaingan'ireo tanora zay efa nanaraka ity séminaire ity tany aloha ny hainy toroteny tany aloha de andao jerentsika ny fiaingan'ny fiainany ndao arahana avy hatrany ary. Amin'ny fofian'ny fifaliana no iarabako atsika mianakaviny ray amin'ity fotoanan'io mahafinaritra ity jeune conquérant na tanora mandresy tanora mandrombaka tanora mandray ny fahagagana sy ny fitahin'ny tompo misy an'izy ro kely reto ndray tanora jeune conquérant zay ny azo ilazana azy Maël sy Cathy mpifamofo izy ireo zany hoe mbola tsy tena mpivady fa mipetraka any amin'ny ray aman-dreny ny raha lehilahy ny any amin'ny ray aman-dreny ny ankony zazavavy fa efa manombana fanambadiana manonona fiadanan'ny tompo aminareo roa kely. Fiadanan'ny tompo an'ny pasteur de fiadanana ho atsika manaraka amin'ny fahitalavitra rehetrarehetra. Fiadanan'ny tompo pasteur de fiadanana ho atsika rehetrarehetra izay mijery. Firy taona io zao Cathy? Roapolo taona. Roapolo taona Maël firy taona? 13. 13 taona amin'ity taona ty? Amin'ity taona ty. Ratsorina de fa manana ny asany, manana ny asa aman-draharaha, manana ny entreprise, manana ny fandraharana izy roa kely reto izay hoentitsika eto vo tsy mbola mataona ny raha fijeriko azy fa mbola volana vitsivitsy oviana tsara Maël no nanomboka ny aingany satria nareo roa miara-miasa raha tsy diso ny fandraharana reo roa kely oviana nanomboka ny aingany. Tamin'ny voalohany aloha za efa niara-niasa tamin'olona ihany fa nanomboanay tena niaraka teo amin'ny volana novambra teo
volana zany novambra hoe novembre décembre janvier février amin'ny efa bolana teo zany zay ye efa bolana no ny tena mba ninganareo zay ay pasteur de mba azonao tantaraina ave maelona ny hoe inona daholo ny zavatra nisy tany aloha lalana ny zoranareo teo nivondray aman-dreny eny ianao mbola eo nivondray aman-dreny am'izao mipetraka ao fa ny natonga anareo mihitsy nanapa-kevitra hoe efa bolana lasa hoe ndao mba hanangana manokana ny asanareo roa inona le asanareo zany zao ye tantaray kely ny parcours-nay tany amboalohany zay za manokana moa zany vao vita ny fianarako vao vita ny baka de nijanona teo fa am'izao fotoana zao fa nanomboka netinety zay vao miverina nianatra indray fa tao anaty mianatra ianao zany zao niverina nianatra zay fa mba nilamy de inona natonga anao nijatrina tsy nianatra le am'le resaka écolage le hoe fahasairana le resaka écolage ino no tena nampijanona anay de zay no nat ny antony tena nampijanona am'le resaka fahasahiranana satria vao vita ny baka de efa nisy fianarana saika ataoko ihany fa tonga de za rery no miantoka ny écolageko fa ny ray aman-dreny za tsy hoe ny ray aman-dreny tsy nanao fa za mihitsy no nisafidy hoe alao za no miantoka ny tenako de nanomboka teo nisy namana maromaro niara-ny asa fa taty arina teo amin'ny efa bolana ndreo zay vao nanapa-kevitra zay roa hoe alao zay anangana zavatra ao anay am'izay de tao anatin'izay efa bolana zay voalohany indrindra aloha netomboako nivarotra moto tamina rahalanamana de zay anankiroa miara-manao lizy en ligne ao amin'ny Facebook de nandeha teny de nanomboka nahita lalana hafa indray de nivarotra telefônina indray de nandeha teny ihany de nahita fity tamin'olona teny de nanomboka niverina fakahita tamin'ny namana taloha de ireo namana taloha reo nefa grossiste zany hoe mahazo prix aminazy zany zay de anankitelo zany zay ny zavatra midinay de avy eo taorina zay indray misy karana concurrent nay tao amin'ny Facebook tao karana concurrent ay de nenay moa tsy hoe mirehireva voninahitra amin'ny tompo mipibanay zany ohatrany hoe mameno amin'ny Facebook ao de hitan'le karana le izy de na le karana concurrent nay eo ary ny antso anay hoe midio ny entanay ozy izy de sady mivarotra ny entany zany zay de avy eo teo amin'ny ray volana teo zay nisy namana hita indray de mivarotra fiara miaraka aminazy indray zay amin'izao fotoana izao de tao anatin'izay mba nanomboka netinety ny fiainana de efa mba manomboka mavita indray mba miverina mianatra mba maleo tena amin'ny écolage sady mianatra zany ianao zao nefa mba manao ny activité efa sady mianatra no manao ny activité moa koa le izy ny activité nenay zany amin'ny mahafanto en ligne anazy de alefa fotsiny ny publication maraina de amin'ny atoandro nao miandro olona miantso anao fotsiny onao akaty nareo roa zany efa miara-miasa nareo mpifamofo mahafinaritra ve ny fiaraha-miasa nareo roa kely am'izao fotoana zao tena isaoranan'Andriamanitra aloha fa tena mahafinaritra be mihitsy enina misy fotoana za hoe tsy mandeha le izy fa misy fotoana tena mahafinaritra le izy satria miaraka amin'Andriamanitra de tsy kivikivy za mihitsy nareo manko zany razoko efa manomanomana mariazy nareo roa kely am'izao fotoana zao de fahitana azy ve mba misy tombony ihany le zavatra ataonareo mba tsapanareo misy olona manko zany rehefa manao zavatra ohatran'io ka tia ndraindray matiantoka ndraindray tsy mahazo mininina ndraindray miverina mahazo-karena nareo hoe manao an'izy io am'izao io manahoana ny fahatsapanareo le tombony sy fandehanany tsena raha aminay manokana aloha raha amin'ny fijerena amin'ny fiainana am'izao aloha tena sarotra ny ahitana an'le tombony fa tena hita mihitsy hoe le mampiavaka anay hoe zanak'Andriamanitra zay de tena mahazo tombony bebe kokoa zay sady mahazo mahita fity amin'olona fa raha ny anay manokana aloha tena tsapako hoe tena mahazo tombony aloha zay mivarotra zay ataonay
tena hitako mihitsy zany hoe miavaka zay ao anatin'le misy tombony amina million rehefa tena mahazo tombony ambonimbony mihitsy zay tena sorana tompo zany araky ny efa nyteneniko teto reny tamin'ny sabotsy teo moa zany zao nanomboka nampianatra andray an'le vente en ligne ary zay nyteneniko teto hoe mila maharaka tsara ny toetrandro tsika tanora efa bolana teo zany izy roa kely reto Maël sy Katy no nanomboka nanainga nyty orinasan'izy ireo ty Maël ny fahatsapanao an'le hoe ahoana ny natonga anareo nanana initiative natonga anareo nihetsiky hoe andao ikarama ianao mbola tanora kely ahoana inona ny natonga anareo hoe tena tsy maintsy mitady vola sisisisisisa ye tena marina aloha voalohany indrindra ny tena nanananay hoe risque zany hoe ndao anao tsika sy nananany fanapa-kevitra dia nainga tamin'ny alalan'ny toriteny sy ny motivation azonay avy amin'ny toriteny renay atao am-piangonana dia nanomboka teo zay nanapa-kevitra hoe anao dia atao ambadiky ny fanapa-kevitray dia tsapanay hoe nanokatra lalana ny tompo satria olona efa mpiara-mitendry tamiko efa tsy noana tamiko efa ela be fa nataony tompo noana tamiko indray tao ambadiko fanapa-kevitra zay niraisinay io ireny nataony tompo lalana fitaovana dia zareo no nataony tompo fitaovana mba nitahinanay sy nampandehany anay zay manko ny tena marina tena hoe fahitapitiany anay satria ny olona rehetra zay varotanay eo amin'ny anakiany eo zareo ny tena matoky anay daholo reo ny fakanareo entana nareo zany ratsy tsy de mampiasa vola tena tsy mampiasa vola zay na niariary ary na niariary ary zay tsy mampiasa fa mandray tombony fotsiny zany hoe ny olona liany anaty Facebook de avy eo makaeta anaty de tonga de mandray tombony fotsiny ohatra zay ny anay ny olona zao ohatra hoe manao de maka mandoha vola aloha izy maka letana de milivre an'iny fa ny anay tena hoe malafo zay zao dia alainay le entana dia livrenay zay vao alefanay amin'ny vola tena hoe matoky daholo ny olona io eto any entana andana livre eny na le karana zay ary olona tsy mbola niresaka taminay mihitsy zany karana zany fa tena meny anay ny entana hoe ndana livre eo izy ny teny avy eo malafo zay dia alefanay amin'ny vola ny volany ny zava-dehibe ry tanora ny ahianotsika n'izany fijoroana vavolombelon'izy roa kely reto izany za moa amin'ny sabotsy ho avy izao rehefa nampianatenaiko teto fa ampianatra ny hoe ahoana ny rehefa nanomboka ianao ny zavatra nataoko nandritry ny 2 semaines zay zao ahoana ny fomba fanombohana dia efa nampianatra momba ny fanombohana fa amin'ny sabotsy ho avy izao indray dia ahoana ny fomba hanitarana zany hoe efa nanomboka ianao efa nanana ianao fa ahoana indray ny velaranao misimisy kokoa hitombonao misimisy koa satria raha mihainy zavatra nytenen'ny Maël teo zao tsika dia hoe miainga tamin'ny serasera moto dia sera ina izy ty téléphone maro ny produit zao nareo efa hoe miserasera tomobile efa manomboka zay zao le fivelarana resahako dia nafinaritra tamin'ny voalohany mety anankiray niara niasa taminareo le mpandra raha le hoe manana eto zao efa firy izy teo eo amin'ny anakenina eo izy zao am'izao fa tamin'ny voalohany raha lanamana anankiray zay no nametananay dia tao aoriana zay efa misy ny anakoro amin'ireo grossiste na entana ay ny anankitelo dia ny akoatr'izay resaka serasera madinidinika anakenina velatra tena dia tsy produit anankiray ntsony no amidinareo zao tsy produit anankiray ntsony misy maromaro misy moto misy fiara misy resaka telefona resaka batterie reny karazana fitaovana elektronika reny isorana ny tompo zany ry havana fa zany tena tsapanareo roa tsara mihitsy zay hoe tena le fifamatorana ny tompo sy le zavatra fampianarana ara-baiboly avy amin'ny Jesosy eny paster tena tsapanay mihitsy hoe avy amin'ireny no natonga anay nasananao zavatra ohatra zao satria zay taloha efa nanana nataona ihany fa hoe ny safidy hoe nainga tamin'ireny toriteny reny dia hoe alohantsika manao reroantsika amin'izay Katy ina ny azon'ny Katy amarana na ny azon'ny Katy ho tenenina melohan'ny amaranantsika ny fandarana
Ie ny afatra kely mba tiako apita ao amintsika tanora rehetrarehetra izay maniry zany hoe mba hanangana izany zavatra ohatrany inay zany a tsy mahazo kivikivy zany rehefa ohatrany hoe anaovao temps ligne dia kivikivy hoe rehefa tsy mandeha ty na ohatra izany a fa tsy maintsy hoe mila maharitra amin'ny zavatra anankiray tsika dia ny zavatra ray tena tsy azo adinontsika koa any hoe mila ampifamatorantsika amin'Andriamanitra daholo izay zavatra rehetra ho ataontsika araka ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra isaky ny misy toriteny reny hoe ampifamatory amin'Andriamanitra ny asa izay ataonao rehetrarehetra zay ngamba sorana ny tompo Maël inona ny zavatra azo amaraparana anazy ie ny afatra fo ngamba ho antsika tanora rehetrarehetra azakivy fa mizaha foana manomboka dia mizaha foana matoky ao anatin'ilay zavatra izay atao fa tsy verimaina ny zavatra ataonao ny zavatra engainao io hitan'ny tompo surtout anao olona mivavaka hain'Andriamanitra no mitahanao dia mahereza antsika rehetrarehetra isorana ny tompo zay tiako foana ny manindro hoe mbola tanora ireo katy roapolo taona Maël 3 amby roapolo taona fa efa manana ny fandrarana miainga ary mikirakira fa manana ny zavatra rehetrarehetra ary ataoko fa tsy matahotra tsony nareo zao manao zavatra lehibe efa tsy matahotra le miainga fotsiny sarotsarotra kely fa zany le izy itotsika ny fampianarana misabotsy ho avy izao amin'ny 7 ora maraina ho anao tanora jeune conquérant rehetra tsy maintsy tafita anao ary tsy maintsy manangana ohatran'izy roa kely reto veloma tompo soratsika ny tompo zay fijoroana vavolombela mahafinaritra be teo zay tena hitako hoe ilainao ny fahenonany reny ilainao ny fahitanany reny fijoroana vavolombela satria hita hoe tanora mitovy aminao reny tanora niainga niaraka taminao reny ny amo zany dia tena eto foana tiako anisan'ny tanjoko mihitsy atao anatin'ity fandarana ity ny apietsika ny ambopon'ny tanora satria dinandriny sika tanora pino ampivavaka tena fotoana fanararotana nge zao ry rahalasiny ambavy ry tanora malalaka io zany ny tanora namanao tsy mivavaka zao varina mihinana katy avy aloha izy hinana katy dia manenjika lehilahy sy vehivavy eraky ny tanàna eny misy tanora namanao zao miady lehilahy miady vehivavy misy tanora namanao azao la ny andro amin'ny Facebook sy la ny andro manao distraction amina fialam-boly eo anaty telefona misy namanao azy zao la ny andro mitsindrona roro misy namanao azy zao la ny andro manino izy ty miaina ao anatina adalana misototoka mitovy fotoana aminao nefa fa mamolabery isan'andro misy namanao azy zao la ny andro marary fo amina resaka sipra mamoy fo amina resaka sipra misy namanao azy zao la ny andro mifanalanjazy ianao nge manana avantage ripino ry tanora ny olona nge samy manana fotoana libre kely daholo akoatra ny fianarana dia manana temps libre kely daholo ny tanora namanao fa ianao mila mahay miprofita mila mahay manararoatra hoe raha lany andro any amin'ny mampiaraka ny namako za lany andro anomana zavatra anankiray anangana orinasako manangana manendy ny fritiko manendy ny iny izy ty cacapigeon namanao any lany andro mitsindrona roro dia mitady vola dia mizesteraky ny tanana sisisy ianao miazakazaka manangana zay tokony ho atsangana zay foana ny zavatra teneniko na dia ohatra hoe mbola tsy mahomby ary ianao aloha na dia mamono antoka dia manova zavatra ny tananao ny tombony lehibe amin'ity séminaire ity ry tanora dia le hoe ny tananao nanomboka ny hetsika nanao zavatra raha ohatra ianao ka tsy varotra tsy maninona andana mianatra mécanicien na ampiasain'ny olona fotsiny tsy mandray karamary tsy maninona fa mianatra manodina bilao mianatra mamaty rein avant mianatra mama iny izy ty pneu mianatra manolo frein
ka 10 nomeny olona anao avy nomeny patron anao tsy fatiantoka raha mandray 10 anao satria ny tombony ho anao tsy le 10 fa ianao lasa mahay manao zavatra ianao mahay manao zavatra ndana mianatra manjaitra andana mianatra mamofy ovy ndana mianatra zay tokony ianara ndana raisy ny tournevis mianara manamboatra télé misy olona ngery tanora zazalahy ireny rehefa mijery le mpanamboatra téléphone eny amin'ny sisiny reny ange tsy de hoe nianatra be taizy reny mpanamboatra téléphone reny tsy de nianatra taizy reny mpanamboatra téléphone reny fa nikitikitika teo izy de hitany nanolo an'le hoe ato misy maty an'ity ato maty carte mère ato maty an'ity de lasa iny izy ty mpanamboatra téléphone izy mba misy fotoana mikitikitika ny tanana manao zavatra fa tsy atao tanana bota be tanana tsy mandray nininina tsy mahay nininina zay ray aman-dreny isany tsy voatery hoe tady vola ny zanakao raha mpanaovinao zavatra zany mako zany misy ray aman-dreny zany ohatr'izay moa ny teniny allo pasteur ankizy ifantoka any amin'ny fianarana fa izao sady ny atsaina manao an'ity avy aloha ankizy ifantoka any amin'ny fianarana fa nga anina fa ray aman-dreny tsy zany resaka resahako eto ny ankizy rehetrarehetra mbola marieko foana akoatra ny fianarana de manana temps libre izy na io anaovan'ny rami na io anaovan'ny jeu anaty téléphone na io ienony hirahira na io anaovan'ny Facebook anadalana ny namany zany ny asan'ny tanora ny ivelany zao tontolo zao fa au lieu de ifanadala ao anaty Facebook au lieu de iaino hirahira tsisy dikany au lieu de hianatra andindia eraky ny anina au lieu de ifokarongony ny fotoananao ndana mianatra manao sandwich ndana mianatra manendy akoho ohatran'le KFC reny andana mianatra manao misao andana mianatra manao zavatra ny tananao fa azalany andro mipetrapetraka fotsiny tsisy atao andana mianatra mahandro lasopy ahoana ny apatsiro an'ity lasopiko ty mba ampahanana tsiro miavaka azy ndray andro any anao mety lasa cuisinier ma igagana ary anangana restaurant igagana ampiasao ny tanorana 10 taona ary izy ny zazakely na 10 taona na 12 taona 12 taona ampianary manao zavatra izy ray aman-dreny ampianary manao sandwich izy ho tia miasa ho tia mietsiketsika ho tia mampiasa ny tanany anao zavatra fa aza ampianarinao tolorapotsiny zatra tolorapotsiny zatra miandro fotsiny zany le teneniko foana zany fampianarana zany na manakarena ohatriny ahoana ary anao aza poizinina zanakao aza poizinina izy fa ataovy de mbola kely izy de manana ny responsabilité mahatsapa ny responsabilité eo amin'ny fiainany ny andraikitra tokony raisina eo amin'ny fiainany fa tsy zatra hoe tolora fotsiny de mena fotsiny de miandro fotsiny de eo fotsiny fa fanapoizinana zany ny tompony hitatsika androany zany nampianatra zavatra anankiray mahakasika ny hoe olana avy amin'ny devoly sy ny problème avy amin'Andriamanitra tena toka hoe zava-dehibe indrindrandrindra ho atsika manana orinasa asa fandrarana na any amin'ny toeram-piasana mety miasa any amina toeram-piasana ianao ka ianao le efa mahery mivavaka tsara manakina fiainanao tsara am-pelantanan'ny tompo tafaray tsara amin'i Jesosy kanefa misy mpanenjika misy mpanaratsy misy mpialina aza mikoropaka an'ireny ianao rehefa ianao no attaché tsara amin'Andriamanitra no s'attaché tsara amin'i Jesosy ianao tena hitanao fa tena ao tsara ianao ka misy olona le tsy tianao ampiasana misy olona le mamingana misy olona le mpanapotika courage fa ny fanenjehan'ireny olona sy fahavalo reny le toe fahavalo avy amin'Andriamanitra reny le toe olana avy amin'Andriamanitra reny le manosika anao miakatra seny reny le manosika anao ary mipoussé anao hiakatra amin'ny toerana ambonimbony ary manosika anao amina dingana avoavo fa raha tsy manana an' Jesosy ianao za moa zany tsy miresaka amin'ny olona jentilisa tsy manana ny tompo eto tratrana zavatra ohatrany indray le problème avy amin'ny devoly mihitsy le manenjika mame problème anao andetehana anao de niraisitsika teto ny tantaran'i Jodasy
ny hoe Jodas tsy hoe kory hoe diso Andriamanitra diso Jesosy ny fidy azy apôstôly tsy diso Jesosy tantarany Jodas raha nifidina izy tsy hoe devoly no mifidy azy Andriamanitra no mifidy azy fa nilaina Jodas anosika an Jesosy ho any amin'ny seza fiandrianany anosika an Jesosy any amin'ny fitsanganana amin'ny maty nilaina Jodas nanosika an Jesosy teo ambony hazo fijaliana satria raha tsisy hazo fijaliana tsy nisy famonjena raha tsy nisy hazo fijaliana tsy nisy fiainana mandrakizay Andriamanitra nametraka ary iny le hoe olana avy amin'Andriamanitra ino moa zany fahavalo avy amin'Andriamanitra nametraka an'iny atateraka amin'ny planiny tompo ho tanteraka aminao ane zany ary hitraka ianao marian'izany fampianaran'izany ka niny nady lalovanao sy kombatra ianao amin'izao fotoana izao eo amin'ny asanao kanefa herinao fa Jesosy miaraka aminao mampahery anao zany fa lalana anosika anao io problème io iakaranao ny tompony hitantsika amafisiko tsara ny programme amin'ny sabotsy le 17 sabotsy le 17 février ho avy izao ny andro fahatelo amin'ity séminaire jeune conquérant ty tsy niriko foana ary tena tsy niriko ary tena iangaviko mihitsy hoe rehefa tsy vonony ianao ka mieritreritra fa efa tsy ho tafita intsony miangavy ianao aza makany amin'ny fotoana io raha efa hitanao ianao hoe tsy possible andany fotoana sy kamo velona ozy ianao ndeha hoany fotsiny avazangy sy tsy hitako zay marina amin'ny fiainako tsy aza makany raha lasaina bava manjary mbana seza tokony ho sezan'ny olona vonona bananao fotsiny de nefa ny seza ifampitedavana tamin'ny terinandro ty zao de mbola nanampy seza indray miangavy ianao raha ohatra ianao ka ianao anisan'le olona tsy tena vonona hiatrika ireny tena hoe aza makany fa ny tena iangaviko ireo olona tena vonona hiatrika tsara manana fanantenana tsara tanora vonona tsara no anatrika nyity fotoana ity eto amin'ny 3 frères ndrefa nambohijanary 3 frères ndrefa nambohijanary eto amin'ny temple de la foi bypass rond-point Mbomanambola ary eto Jérusalem Karobato amin'ny 7 ny fotoana no manomboka fa miantso anao rehefa ho avy na amin'ny valo de efa tongava mba azo toerana tsara na amin'ny fito amin'ny enina efa misokatra amin'ny varavarana raha te ho avy ianao amin'izay mavonimbonina tsara mietanetana tsara tsy ndriko tsara foana zay hoe ok anao ho excité tsara mihitsy etanetana mihitsy hiatrika ny fotoana io ary miaraka amin'ny fanantenana andro fahatelo anavao ny zavatra horesahako amin'ny sabotsy ny hoe ahoana ny afana mandroso kokoa mitombo kokoa miakatra amina dimension kokoa amin'ny fandraharana taonao io manatsara zay efa ipelantananao ary mampivelatra sy mampitombo zay efa asa ipelantananao ho resahantsika zay jeune conquérant tanora manan-tsaina tanora feno fahendrena tanora mandrava ny sakana rehetra eo anoloana tanora manangana orinasy tanora manan-karena ary tanora manangana tokatrano feno fahasambarana zany séminaire izany de natokana ho an'ny tanora rehetrarehetra sabotsy fahatelo ny volana febroary fahafolo fa 7 ary ny faefatra amby 20 ny volana febroary samy amin'ny 7 ora maraina tsy diso etsy amin'ny 3 frères andrefa nambohijanahary nahoana no mpitena no avinao nahoana no mandamy vola mirongony sy ny zava-mahadomelona nefa maimay-pona ny fahasambaranao amin'Andriamanitra nahoana ny ady lehilahy sy ady vehivavy ho viravirainy ny devoly ny tenanao sy ny vatanao nahoana ianao no mijanona ho manana diplôma manana fahaizana nefa iodikodina fotsiny eraky ny tanàna ary tsy mahita zay atao tanora ratsy fiary ka antitra voaratsy loka mba tsy ho zany enenao fa ilay tanora nanomana ny ho avy hitondra ny fampianarana ho amin'izany ny pasteur Kertina Randriary Malala ary hitondra ny vavaka ihany koa sy ny tsodrano ho anao manokana ho tahin'Andriamanitra ianao